Bijouterie Cynthia, Mivit Vlamin, Galerie Arena Antanmin, Box 15, si Box 37. Mobilier Design vous présente le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Sardine Atlantique, la sardine amère que sa cartine riche. Sardine Atlantique, Manu Chanou, ni le JT. Oh oh, double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oh oh, double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Peur mon fleuri, Manul Chanon ni le JT. Plus de force, plus de masse, deux fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa M'Voul. La carte Visa M'Voul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte M'Voul. Merhaba, nous sommes tous les deux à la fin de la JT, à la fin de la farani volana mera, qui a été repoussé à jouer à Iti, Manasanoï, direct à la fin de la Fandara, Tikamniti, Andraniti, avec Jean de Andé, Watsidiamino, et au voix, Sani, Watulchano. Nous restons dans l'ère politique où nous avons une démocratie, nous avons une barane, nous avons une barane, nous avons une fille, nous avons une fille, ka anatsahatra ny fiantsiana sy ireo ambara ho manontoina ny tsirairay. Laza fa manomboka androany ny fampiatoana ny fampandehanan-draharaha rehetra eo anivon'ny oniversiten'ny fianarantsoa ireo mpiasa ao amina dia teo aza ny filazan'ny filoham-pirenena omaly fahisokatra amin'ny alarobia ho avy izao ny fampianarany tsy nandraiky raha matao anatin'ny roa volana ireo mpiasa sy mpandraharaha ao andrainjato ireo anton'izao fampikatsondraharaha izao. Takany ny kafana ny abakabaka Madagasikara ny rahandrana sendikaly androany tsy misy hoy izy ireo ny fanampiana omeny ireo mpisehatra vomafy tamin'ny fanakatonana ny sidina teto amintsika tao anatin'ny heritaona mahery ny atrehana ny COVID-19. Ny ampy efatra ireo lavo ny valina aretina COVID-19 raha nitatitra androany olona 13 kosa no ahitana ny fahasarotana eo amin'ny soritra aretina. Ireno isany ho atolotra aminao amin'ity androany ity, mbola maromaro ny vaovao izay nangonina ireo mpanao gazetinay, andeha isika hiditra avy hatrany ao anatin'ny alaviny. Tranga vaovao roa amby telopolo no notaterin'ny filoham-pirenena tamin'ny sabotsy lasa teo. Tranga izay nitarika ny fitondram-panjakana analefaka ireo fepetra mihatra eto amin'ny tany sy ny firenena ao anatin'ny fiatrehana ny valina aretina COVID-19. Anisan'izany ny fampitsarana ny fihiboana tanteraka mandritra ny farany herinandro ihany koa nefa ny fanokafana ireo faritra natokamonina teo aloha hiverina antsekoly raha teo ireo mpianatra manomboka amin'ny alarobia ho avy izao indro ny famotinana ireo fepetra ireo. Entiny Jerry Edouard Sianza rakotandray. Nandritra ny lahateny nataon'ny filoham-pirenena tamin'ny fahitalavitra ny alahady alina teo no nitondran'ny fanazavana mikasika ny fampianana ny fepetra vaovao ao anatin'ny 5 andro hiatrehana ny amean'ara-pahasalamana. Tao anatin'ny roa volana idiran'ny onja faharoa mantsy no nahitana fidina ny tany tranga vaovao ka tamin'ny volana aprily no nambara fa ivon'io onja faharoa io na ilaintsoina hoe pik. Andalam-pandresena an'ity valana aretina ity ny malagasy. Ary tataratra fa mialefy ny herin'ilay fahavalo iombonana rehefa niady mafy isika, rehefa indrindraindrindra niara-niatrika ary nanaiky ny fandaminana ny rehetra. Ny fanafahana concentrateur d'oxygène sy boudet d'oxygène ary fanokafana CTC-19 miaraka amin'ny hôtel hôpital no notsiahivin'ny filoha-rajoelina teto. Mipetraka hatrany anefa ny amean'ara-pahasalamana ho an'ny 5 andro manaraka na dia nahitana fiainana ireo tranga vaovao saingy nalefahana ireo fepetra
natsatra ny fampiboana isaky ny faran'ny herinandro ary sokatra amin'ny zoma faefatra ny volana jona izao ireo faritra nakatona dia ianalamanga fakinakaratra malisetra ambony ary ny faritra anosy mitoetra kosa ny tsy fahafana mivezivezy amin'ny alina na ny couvre-feu manomboka amin'ny 12 ora alina hatramin'ny 4 ora maraina ny CDC 19 eny andoharano fotsy mahamasina ary villageoara sisa no mitsokatra ary katona kosa ireo hôtel hôpitau misokatra ihany koa ireo fiangonana sy moske saingy iro isaky ny W no mahazo miara-mipetraka efa miparitaka any amin'ny faritra ihany koa ny vaksiny ary hojerena manokana ny fomba hiatrena ny fahatongavan'ny mpizahantany any Nosobe sy Sainte Marie manoloana io anao ezaka manokana isika amin'ny fanaovana vaksiny any Nosobe sy any Sainte Marie koa ireo olona rehetra tsy ankanavaka mihoatra ny 5-15 taona sehatra eo anivin'ny fizahantany amin'ireo toerana roa ireo dia afaka misoratra anarana avokoa manomboka ny alarobe izao no hiverina an-tsekoly ny mpianatra ny zoma no hiverina hiasa ireo taxi brosy tahaka ny sidina tsaradia midy hatrany ny sisintany ankoatran'ireo sokajin'olona voafaritra atao anatin'ny filan-kevitry ny minisitra tsy mbola tapitra ny ady miditra anaty vanimpotoana ririnin'i Madagasikara ka tsy maintsy hitandremana tsy hidirana anaty onja fahatelo indray Noraisin'ireo hery politika ho fanitsakitsahana ny demokrasia ny fanambarana izay nataon'ny filoham-pirenena omaly fanambarana ny antso ho amin'ny fitovian-kevitra ka ampitsarana ny fiantsiana sy ireo ambara ho manotoina ny tsirairay ho fony izany ny fahafana miady hevitra ara-politika mikasika ny zava-misy amin'izao fotoana izay anisan'ny lalana iray hitondrana amin'ny fampandrosoana raha natanteraka ny voalazan'ny filoham-pirenena ireo hoy ireo hery politika misy eto Madagasikara samy nanamafy ny mahazava-dehibe ny siny izay mpanohitra izay indrindra fa ny ady hevitra atao eto amin'ny fiainam-pirenena ireo antoko politika sasantsasany izay nankany mpiaridinao Zafindramana sy Dolo Farakotiny aina fanehoan-kevitra tamin'n'ity androany ity Manamin'ny mety sy nadidiko fehilehibe eto amin'ny firenena ireo hery politika misy eto Madagasikara Tsikaritra nandritra ny kabary ny fanesy nataon'ny filoha Andriniriana Rajoelina mahakasika ny valana aretina COVID-19, ny fiantsoana ireo tsy mitovy firehana aminy iray ina ary anatsahatra izay ambarany ho manohitohana ny olom-pirenena. Fanambarana izay mifanohatra amin'ny demokrasia ary noraisiny ireo hery politika ho fanitsakitsahana ny lalam-pandrenana. No amafisiny antoko RMDM mafamanana ny anjara asan'ny mpanohatra amin'ny fampandrosoana ny firenena izay tokony omeny ny fitondrana mahefa fahalalana ny hevitra. Ko izay fa nisafidy anohatrako, safidinay ny anohatra, ko hoe hitovy hevitra amin'iza, hitovy hevitra mpitondra. Izahay dia tsy hitovy hevitra mpitondra fanjakana mihitsy na oviana na oviana. Mazava izany. Safidinay izany. Karaha izay no atao hoe fiatsiana lalàna no nanome anay an'izany lalàm-pandrenantsika izay nataonareo ihany no nanome alalana hisiny mpanohatra araka ny lalàm-pandrenantsika fa tsy fiatsiana zany mazava ho azy no sehatra ny mpanohatra ny ho azy ny toerana izay tokony hahafahany manohatra maneho ny hevy mba tsy hahatonga azy andeha hoeny amin'ny arabe mba tsy hahatonga azy andeha hoeny an-tsena araka ny tenen'ny prezidant Marc Ravalomanana Zava-dehibe ho ny antoko HVM mety ankilany raha nampatsiahy ny fahalalan'ny fahafahana maneho hevitra tamin'ny fitondrana teo aloha izy ny fisian'ny ady hevitra ara-politika eto amin'ny firenena noho izany mitondra mankany amin'ny fampandrosoana. Ny fitondrana amin'izao fotoana izao izay miantso ny anafoanana sy anambatra ho iray ny hery politika misy. Atidin'ny filoham-pirenena moa izany fa ray aman-dreny izy fa antso tokony arahana asa ihany koa. Fa ny mpanohitra manao ny asany raha zay HVM ny resahana satria izay ny mitondra teny eto dia manao ny asanay izay hatramin'ny tamin'ny 2018 rehefa resy ny filoha enin-jaro mampianina dia mipetraka izay anatin'ny hevitra tsy mitovy izay ve izany dia davina tsisy eto amin'ny firenena fa tokony mitovy hevitra daholy a dia eo izany ny tsy mitovy mihitsy satria raha itodika ho any amin'izany alternance demokratika izany tsika fifandimbiasam-pahefana ao anatin'ny filaminana sy ny fifidianana dia ekena izany ny fisian'ny hevitra tsy mitovy ary izany dia efa naharovany ny lalàna samihafa
na lalana iraisam-pirenena zany na ny lalana eto amintsika ny fahalalana miteny a maneho hevitra ka raha ohatra ilay hevitra tsy mitovy mane ohatra antsika zao nareo mpanao gazety hoe miteny ny azovema hoe andao ary a azavao amarino a nampidirana an'ireny fitaovam-piadiny reny iza napiditra an'ireny fanakorotanana ve zany tsy fanakorotanana zany fa fitadiavana mangarara eo amin'ny fitantanana amin'ny firenena satria taky an'izany ny firenena zay ve zany ny tokony tsy ho atao intsony tsy tokony ho atao intsony ve zany ny filazana hoe ataovy mangarara ny fitantanana ohatra iresahana amin'ny volabe azo tamin'ny aretina io sisy manameloko anie na manondrombolotra an'izy a hoe ranona mangalatra tsy mangalatra tsy any mihitsy ilay izy aminay kosa zany tsy fanakorotanana fa zay le hoe contre pouvoir ny opposition maneho hevitra ka ilaina zany la izy ka anatiny hoe firaisankina ijery ny tombontsoa ambonin'ny firenena de tena amza mihitsy ny asvema fa zany akory tsy milaza hoe ampanginina tsy mahazo miteny intsony tsy mahazo miteny hevitra tsy mitovy amin'izay hoe toy fanjakana kory manjavozavo any KMF Knoe tsy andany ny fanambarana nataon'ny filoa sy ireo fandraisana fanapaha-kevitra samihafa mampifangaro ny lafi ny ara-politika sy ara-tsosialy izy ireo ady iray atrehana ny COVID-19 izay hiara-mientany ny mpanohatra sy ny mpiaradia amin'ny fitondrana toka zay mihitsiny any fomba hoana moa no androsontsika raha ohatra fa ny sasany mandrirotra akaviany sasany mandrirotra akavanana tsy hitan'ny olona tsonina izy arahany sahirana mihitsy ny olona amin'izao fotoana izao hoe ahoana marina fipetraka ity ary indrindra indrindra ny tena mampalahelo araka ny lelazaiko tamin'ny voalohany hoe mazava tsara ve le fanapaha-kevitra raisina moa mazava tsara amin'ilay olona nandray fanapaha-kevitra moa mazava amin'ny olona zay manome baiko ny baiko meny ary mazava tsara amin'ilay olona mandray baiko zay baiko ny mena zay ary azony tsara mihitsy ny ve ahoana ny fomba fanatanterahana an'iny baiko iny ary moa ve le baiko mena koa azo tanterahina ny raisan'ireo hery politika ireo hevitra ny tsy tokony anararota ny fitondrana ny zava-misy amin'izao fotoana izao anaovana didiko felehibe finiavana anakorontana sy ampisavorovory ny mponina ao anatin'izao amiana ara-pahasalamana izao ny fandefasana ireo filazana izay ninina ela tamin'ny sabotsy lasa teo raha ny fanambarana nataon'ny primatiora omaly vokatry ny trangana savorovoro nyseho teny andranahoatra itosy ny sabotsy lasa teo tsy avy amin'ny ministera ny atitanina ny prefektura velively ny fanapaha-kevitra tsy namelana ireo mpivarotra eny anivon'ny fokontany isokatra raha ity fanambarana itiatrany isy ny fanadiadiana ikaroana ny tomponandraikitra izay tao ambadika ireny filazana nampikorotana ireny hoiatrany ny praiministra lehibe ny governemanta hosokafana ny fianadiadiana afantaran'izay tao ambadiky ny filazana ny paritaka tamin'ireo toerana maro teto andrenivohitra andrarany tsy fahavanavatra ny sabotsy lasa teo ka nitarika fahasorena tamin'n'ireo mponina sasantsasany hoy ny fanambarana avy amin'ny primatiora omaly nandritra ny 5 andro teo aloha nampiarina ny fiiboana tanteraka dia voalaza tao anatin'ity fanambarana nataon'ny praiministra lehibe ny governemanta ity fa tsy nisy fanapaha-kevitra navaozina na noraisina teo anivo ministeran'ny atitany sy ny prefektura ny tanàna ratsivina dia nitarika fezena tamin'ireo mpivarotra sy mponina tao andranona ohatra itosy ny tsy famelana ireo mpivarotra akoatra ny episeria isokatra mialohany amin'ny ray ora tolakandro polisy ny tonga nampiatry io fepetra io izay nahitana famotehana ny enta ireo mpivarotra legioma ny prefemi tanàna izay avy atrany dia nampafantatra fa tsy avy teo anivon'ny prefektura ny baiko tsy namelana ireo mpivarotra ireo ivarotra tamin'io andro io baiko avy aiza sa avy amin'izy araka izany no nitanterahan'ireo mpitandro ny filaminana raha mandaha ho tsy nanome toromarika manokana ny prefektura sy ny ministeran'ny atitany sa mandray baiko nivoaka avy tamina alalan'ny taratasy fampilazana nambara hosika izy ireo fokontany maro teto andrenivohitra ny fantatra fa nahitana io fampilazana fikatona ny tsena io ny sabotsy lasa teo ary namafisy ny fanambarana avy amin'ny primatiora trany fa ninina na ely ampiteraka savorovoro sy korontan'ireo taratasy ireo
andrasana ny vokatra izay fanadihadiana fikaroan'ireo tompona andraikitra tamin'ny fanakorontanana izay. Tsinandraika rama tao anatin'ny roa volana izay ireo mpiasa mpandrara eo anivon'ny oniversite ny fianaratsoa ny andrainjato efa nanao fangatahana tamin'ny ministera mpia izy ireo saingy tsy mbola nisy alohatreto ny vahaolana mahakasika izay fitakiana izay raha nambaran'ireo mpandrara nefa dia efa nisy namana mpiara-miasa amin'izy ireo no matin'ny mosary noho ny tsy fananam-bola vokatra izay tsy fandraisan-karama izay ny fampitoana teny amin'ny ofisy du bac any antoerana tao Ambalapaiso avokoa araka izany ireo mpiasa sy mpandrara ireo tamin'n'ity androany ity ary nilaza fa nanomboka androany fampiatoana ny asa amandrara rehetra ao andrainjato manomboka izao aina rabarosoa Sidolf Rakotiniaina. Miato manomboka androany alatsinainy ny fampandehanandrara rehetra eo anivon'ny oniversite ny fianarantsoa. Ho an'ny rampito talata kosa dia oniversite maty ity oniversite ny fianarantsoa ity ary miverina mitoy indray ny tolon'ireo mpiasa mpandrara ny alarobia. Vokatry ny tsy fandraisan'izy ireo ka raha manandritry ny roa volana no antony izany. Nambaran'ireo mpiasa mpandrara fa tsy hiverina amin'ny asany mihitsy izy ireo raha tsy mahazo valiny mahafa-po manoloana ny fitakiana. Efa maro ny fangatahana nataon'ireto mpiasa mpandrara eo anivon'ny oniversite ny fianarantsoa ireto tamin'ny ministera mpia saingy mbola tsy nisy vahaolana hatramin'izao. Efa nisy namana mpiara-miasa amin'izy ireo anefa no matin'ny mosary noho ny tsy fananam-bola ary saika misedra olana avokoa ny mpiasa tsirairay amin'ny fandoavana ny hofatrano, saram-pianaran'ny mpiasa sy ireo fandaniana tsy maintsy aloha isam-bolana. Raha nambaran'ireo mpandrara hatrany, teny amin'ny ofisy du bac Ambalapaiso noho ny fampitoana izy ireo androany. Ankoatra ny fitokonana sy fitakiana karama, dia nanao fiaraha-miory tamin'ireo namany namoiny ainy ihany koa ireo mpiasa mpandrara ireo tamin'ny alalan'ny fanaovana fanamiana fotsy sy mainty. Miomankomana amin'ny fandraisana ireo mpianatra iverina hianatra sy hiditra an-tsekoly amin'ny alarobio avy izao ireo sekoly maro ireo fandamiana vaovao no raisina entina hitsinjovana ny fahasalamana ireo mpianatra ankoatra mazava-dehibe ny fampianarana ny ankizy dia tombony indrindra ho an'ireo mpampianatra sy ny sekoly ihany koa ny fiverenana ireo mpianatra ireo andabilio indray indrindra ho an'ireo sekoly tsy miankina izay miodina amin'ny alalan'ny fandoavana saram-pianarana. Tsy vitsy izy ireo no very asa nandritra izay roa volana latsaka tsy nianaran'ny mpianatra izay. Ho an'ireo mpampianatra tsy nahazo famatsiam-bola ara-panjakana kosa dia notolorany ministeran'ny fanabeazam-pirenena tosika fameno iray etsy ary avy isan'olo izy ireo mandidina ny dimy arivo sy dimy alo kosa izy ireo no manerana ny nosiny sitraka izay fanampiana ara-bola izay aina rabarosoa Dolf Rakotiniaina. Tsy maintsy nandray fepetra maro mifanaraka amin'ny fiarovana ny fahasalaman'ny mpianatra izay hiditra amin'ny alarobia izao ny sekoly tsirairay. Izany ny famindrahana sahady rano mpanafody ny sekoly sy ny efitra ny mpianarana rehetra. Araka ny efa indendazainy prezidanta tamin'ny alahino moa izany a dia efa fatapatatra ihany izany hoe efa hiverina dia nandritra ny weekend aloha izay taty ampianarana dia efa nanadio salany rehetrarehetra dia efa nano desinfecteny salina. De ny classe d'examen moa efa mianatra de manao examen blanche zareo amin'izao de ny fepetra raisinay a amin'ny fiverenan'ny ankizy amin'ny larobia ohatra mazatra manasa tanana ny ankizinay alohan'ny hidirana jery température izahay a obligatoire ny kasoposy a de miezaka manaja ny elinelina ray metatra tsy avoakanay manao récréation ny ankizy any fa ampianara ihany manao gote mba elana ny fitangoronoronana be loatra. Roa volana latsaka izay ny ankamaroan'ny mpianatra no tsy niditra an-tsekoly. Nanisy fanomezana lesona sy entimodina tao tany an-trano aza zava-dehibe ho an'ny ankizy hatrany ny mianatra any ampianarana. Alohan'ny hanohizana ny tetiandro fampianarana araka izany dia tsy maintsy mbola anaovana jery todika avokoa izay vita tany an-trano. Amin'ity semaine ity izany zay eritreritra hoe anao assimilation kely anao révision izany dia amin'ny semaine ambony a tonga dia mandeha ny contrôle ho an'ny classe intermédiaire rehetrarehetra. Maternelle ka hatramin'ny huitième, sixième ka hatramin'ny quatrième, dia seconde sy première sisa. Septembre anay izany hoe talata izay namoaka leçon dia lakamisy a manatitra maka devoir ry zareo a dia avery zareo talata sady maka leçon ndray ry zareo dia izay mahatonga anay hoe révision générale izany ataonay amin'ity semaine ity dia amin'ny semaine ambony izay miditra contrôle.
azo tombony lehibe ihany koa nefa ireo mpampianatra sy ny sekoly amin'izao fidiran'ny mpianatra izao. Indrindra ireo sekoly tsy miankina, maro tamin'izy ireo no very asa fivelomana nandritra izay roa volana latsaka izay. Ho an'ireo mpampianatra tsy nahazo famatsiam-bola ara-panjakana kosa, ho fanampiana azy ireny dia nanolotra tosika fameno vola iray hetsy ariary tsirairay avy ho an'ireo mpampianatra miisa 5,500 manerana ny Madagasikara ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Tsara marina fa efa any amin'ny taleparitra ny fanabeazam-pirenena daholo ireo vola ireo, ka tsy ho ela dia ho azo ny mpampianatra izay tsy mizaka an'izay famatsiam-bola avy amin'ny fanjakana. Misitraka daholo ny mpampianatra izay tsy mahazo an'ilay famatsiana ara-bola avy aty amin'ny fanjakana. Izany hoe avy aty amin'ny ministera ilay izy a, dia ny PAOMA no mizara an'ilay izy ho an'ny tsirairay daholo. Mariana fa indray mandeha ihany fa tsy mitohy akory ho fanampiana tosika fameno atolotry ny ministera ny fanabeazam-pirenena ho an'ireo mpampianatra tsy nahazo famatsiam-bola ara-panjakana io. Otovizana avy hatrany ny fampalam-baovao mitakiny ny kafana ny abakabaka Madagasikara ny randrana sendikaly androany. Tsy misy hoy izy ireo ny fanampiana izay nomena ireo mpisehatra vomafy tamin'ny fanakatonana ny asidina eto Madagasikara tao anatin'izay eritaona mahery ny atrehana ny fiiboana izay sy ny ambehana ara-pahasalamana vahaolana iray anatsarana sy anarenana ny tontolon'ny fizahantany arak'izany ny famerenana ny sidina ivelany saingy ao anatin'ny fanajana ny fepetra sakana rehetra. Sosokevitra narosy ny randrana sendikaly ireo tamin'ny ministry ny fitaterana nanatrika izany Pierdine Razafindramanana Stefan Rakotomalala. Teboka roa no nangatahany randrana sendikaly anatsarana ny sehatry ny fitaterana dia ny famerenana ny sidina ivelany sy ny sinny dinika iraisan'ireo mpisehatra amin'ny fitaterana anatanterahana izany. Fangatahana izay nambaran'izy ireo fa ho atao anatin'ny fanajana fepetra sakana sy ny fanaovam-baksiny toy ny firenenany ivelany. Anarivon'ireo mpiasa miankina amin'ny fizahantany no tsy anasa nandritra ny heritaona mahery, anjatony ihany koa ireo orinasa nikatona. Tsy nisy fanampiana nomeny ny fanjakana azy ireo anefa nandritra izay antony nanolorany randrana sendikaly ireo vahaolana ireo. Antony nanolorany randrana sendikaly ireo vahaolana ireo. Ny valanaretina izany amin'izao fotoana izao efa iainantsika izany io e. Dikan'izany tsy tokony hotsonona atao sakana fa tokony ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana ny entitra ho ataontsika, fa tokony efa mijery amin'izay tantsika ahoana ny ampanodinana ny sehatra rehetra mba hitsinjovana ny mpiasa ny vahoaka indrindra indrindra ny resaka ekonomia Madagasikara. Ny ona tamin'ny ministry ny fitaterana ireo randrana sendikaly androany nandroso ireo teboka telo ireo amerenana ny sidina ivelany. Fifampiresahana izay tsy mbola nisy valiny atreto, tombanany eo amin'ny 70% ny mpiasa eo mantsy no miandry ny sokafany sidina raha ny fanazavan'ny randrana sendikaly hatrany. Volaza teo moa izany hoe mbola midiny sehatra nefa efa mandelo feo izany any efa mitady hikitika ny resaka zohan'ny mpiasa mitantana any amin'ireny orinasa ireo, dia raha vao ny mpiasa zohan'ny mpiasa izay no voakitikitika dia tsy maintsy mitsangana ny syndika ary ampafantahirana ho an'ny mpijery ihany koa fa tsy hoe akory ny momba ny mpiasa ihany izany a no sahan'ny syndika fa eo ihany koa izany ho an'izay le hoe fanodinana sy ny fiarovana ny orinasa izay. Ny sidina anatiny no nambarany filoha fa hisokatra hanomboka ny zoma ho avy izao raha toa ka mbola mijanona mikatona ny sidina ivelany hatreto. Fanapaha-kevitra noraisiny fitondram-panjakana no nifisiny varion izay miparitaka any ivelany. Mpiasa miisa 50 ao anivon'ny orinasa zaon'ny tekstily eny Andrahary no mitaraina ho verizono ny famindrana ny orinasa hoe ny ambompanja eny Ilafy afaka volana vitsivitsy. Nyroana tamin'ny fomba ankolaka ireo mpiasa ireo raha ny fanazavany saingy tsy nahavita nyentsika ny orinasa any amin'ny ho toerana vaovao io. Nisy ihany ny marimaritra iraisana teo amin'ny rotonta saingy kosa tsy nahavaly ny filan'ny mpiasa izany raha nambaran'izy ireo. Ny atoandro teo indray nefa dia nanao tatitra ny solotena ny mpiasa fa tsy maintsy miverina mandray ny asany. Ireo mpiasa 50 efa noroana raha tsy izany tsy mandray tambin-karama ho an'ny volana May. Lasa teo Faniry Rina Faniry Soa Stefan Rakotomalala.
Fitarainana noho ny fisiana fiara fitaterana mpiasa no tena antony nahatonga izao savorovoro izay nefatra tamin'ny fandroahana ankolaka ny mpiasa tetsy amin'ny zone textile galaxy andraharo izao. Mihevitra ny tena noho natao tohatra fiakarana fotsiny ireo mpiasa ranonambarany. Tsy mba nifanaraka tamin'ny asa vitany anefa ny valiny nomen'ny mpampiasa. Ny karamanay efa kely mbola elana fre eninalina isam-bolana ihany nataony kaonty a tsy tratra tsony ilay manenjika nambompanja. Dia ny fanaraka tsara karara-pilahiana tsara hoe hijanona izany izahay reto empolo olona izahay ny hijanona fa tsy vitanay ilay ambom-panja fa lavitra loatra. Mpanaovina tanin'ny taratasy hoe andoha zofototra izy ka rehefa andohan'ilay zofototra izy a tsy manome anay mpiasa reto izy na dia ariary ary tsy misy. Ny atany rany iray manontolo laninay tao anatin'ilay sosiete nanompona azy nampandrosoana azy nefa dia zao mialamaina izay takany fotsiny ohatra ny tsisy nininina tsisy zava-bita izay nataonay tao amin'ilay sosiete izay a amin'izao fotoana izao. Ny atoandro teo indray nampivory ny solotenany mpiasa ny lehiben'izy ireo araky nitatitra mahakasika izany tsy maintsy miverina miasa indray ireo mpiasa raha toka te hisitraka ny tambikaramany volana mey. Nolazainy tao anatin'ny fanambarana ihany koa fa mbola tsy tapaka tanteraka ny fifanarahana arak'asa misy eo amin'ny rotonta. Noreo antony mifamaofao samihafa ireo anefa tsy nanaiky iverina hiasintsony ireo mpiasa. Tena ny teny izy hoe anao maromaritra iraisana. Le maromaritra iraisana ny araky ny eritreretinay nefany a tsy araky ny eritreretinay anay satria 300,000 ny volamena anay. Misy amin'ireo ankizy ireo a 10 ans de service, 15 ans de service, 5 ans de service. Misy 20 ans, 18 ans. Dia maninona ny 300,000 ny amenanay. Dia mifampiresaka taminazy tao indray izahay a dia lasa mivadika hoe miverina miasa izahay nefa izy ny nanajanona anay satria ho nitapaka ilay fifanarahana izy nefa ny nanajanona anay tsy niasa tamin'ny 28 certificat efa namboariny a dia misy taratasy angazemana tao dia raha nasianay soratra eo izany ny tena problema ilay soratra hoe sotoute reserve satria ilay taratasy a tsy arakaraky ny eritreretinay. Rehefa nanapa-kevitra izany reto ankizy reto dia tsy anaiky ilay hiverina hiditra hiasa ao indray satria zareo efa nanapa-kevitra hoe 28 nareo fa raha miasa ny tabilean'ny ankizy a efa lasany daholy dia tsy anaiky izahay dia mbola hiverina hidinika aminy eo dia tsy hainay izay fifandraisana anay hoe ahoana indray na ahoana. Saika mamelom-bady aman-janaka avokoa ny ankamaroan'ireo mpiasa ao amin'n'ity orinasa ity. Tsy vitsy amin'izy ireo ihany koa no sahirana ara-pivelomana manao antso avy amin'ny tompony andraikitra izy ireo mba hijery akaiky ny momba ny olany. Mariana fa tsy afaka nitafa tamin'ny mpanao gazety ny tompony orinasa na dia teny an-toerana ihany aza. Namoaka fanambarana mikasika ny herisetra niatra tamina mpanao gazety maromaro herinandro Vitsilasy izay nivon'ny Collectif des Journalistes de Madagascar na ny CGM androany voararany fampiasana herisetra araka ny lalàna velona eto Madagasikara tsy ny fampiasan-kery ihany koa no vahaolana tokana azony rosoana raha tokany OPF marina ny mpanao gazety iray ho hiatrany ity fanambarana ity samy manana ny andraikitra sahaniny ny mpitandro ny filaminana sy ny mpanao gazety ka tokony samy isehatra ao anatin'izay fanajana ny asany rotonta izay. Dia ho arantsika ny famitinana ny vaovao miaraka amin'ny Irina Fanirsoa Stefan Rakotomalala. Fihetsika manohy itohina ny fahazahoan'olom-pirenena vaovao no sady manitsakitsaka ny fahalalahan'ny asa fanaovan-gazety voafaritra ao anaty lalàn'ny mpanorenana. Izany no teny nasetriny teo anivon'ny Collectif des Journalistes de Madagascar na ny CGM maniry setra ny anjady tamin'ny mpanao gazety maromaro tamin'ny herinandro lasa teo. Matetim-pitranga ny fampiarany herisetra tamin'ny mpanao gazety tato ato izay. Voatohitohina hatrany izy ireo eo ampanatanterahana ny asany. Isan'izany ny mpanao gazety ny MBS sy ny Titandrazana izay nosotony ny mpitandro ny filaminana anaraka azy ary notereny hamafa ny sary azony. Toy izany ihany koa ilay mpanao gazety ny Viva nosakana ny zandary tetsy ampasika ary tsy navelany hamonjy ny asany vao tsy ela akory izay. Mpanao gazety tao Antsoa ihany koa nosaika notifiriny solombavam-bahoaka ny totondry raha tsy nidify kely foana. Nahazo fandrahonana avy tamin'ny talian'ny serasera eo anivon'ny fiadidinan'ny repoblika dia ampanatanterahana ny asan'ny mpanao gazety ny Batsivava raha namoaka vaovao misy mahakasika azy mivantana. Manoloana izao tranga izao nilazany teo anivon'ny CGM fa tsy rariny intsony ny fampiasan-kery mitohitohy miatra amin'ny mpanao gazety voararan'ny lalàna velona misy eto Madagasikara rahateo izany.
Sin fampiasan-kevitra no vahaolana tokana azo ny rosona raha tokana io pefy marina ny mpanao gazety fa mbola betsaka no azo atao. Tsara tsiahivina ny andraikitra ireo mpanao gazety sy ny mpitandro ny filaminana mba hahafahany tsirairay manatanteraka ny asany raha ny voalaza tao anatin'ny fanambarana hatrany. Etsy ankilan'izay, namoaka fanambarana sahala amin'io ihany koa ny aveho anivon'io lavitry ny mpanao gazety eto Madagasikara na ny OGM. Nanameloka ny fampiasan-kery ny hatra tamin'ny mpanao gazety izy ireo ary nampatsia ny andinin-dalàna 850 izay voarakitra ao anaty lalàna mifehy ny serasera amin'ny haino vakijery izay miaro ny mpanao gazety amin'ny herisetra mety ny hatra aminy eo ampanatanterahana ny asany. Nahita-pihenana amin'ny ankabeny tarehimarika manondro ny fivoaran'ny valan'aretina COVID-19 eto Madagasikara raha ho an'ny herinandro faran'ny ity volana mai ity ny ampiefatra ireo lavo ny valan'aretina COVID-19 izay raha nitatitra navoaka io atoandro io manome 5780 araka izany ny totalin'ireo lavo hatramin'izay nisy ny valan'aretina teto Madagasikara nanomboka ny 20 martsa 2020 misa 5770 kosa ireo tranga vaovao tamin'ireo 7750 nanaovana na fitiliana ny ampy 28 ireo sitrana somantsara ary olona 30% no ahitana tranga misy fahasarotana eo amin'ny soritra retiny hatreto aloha dia mandeha ny fanaovana vaksiny ary manao sesilany fanentanana ny olom-pirenena anatanteraka izay vaksiny izay. Misokatra ho an'ny mpizahatany ny Arcachon any Frantsa 50 eo ireo olona efa nahavita vaksiny hatramin'izao faran'ny volana mai izao afa-po tamin'izay vokatra tsara izay ny ben-tanàna any an-toerana ka dia nanapa-kevitra ny anala ireo fepetra sakana sasantsasany tahaka ny fitondrana ny arovava efa manomboka miatonga tsikelikely ireo mpiala sasatra any an-toerana. En ce dimanche 30 mai, manomboka ny fialan-tsasatra ao Arcachon, tanàna iray ao Frantsa, feno olona ny torapasika makaina sy miala sasatra. Betsaka ireo mivezivezy mitondra arovava orana, ao kosa anefa ireo tsy manao izany. Antony, tsy fantatry ny mponina sy ny mpizahatany intsony na tokony hitondra izany izy ireo na tsia. Ao ihany koa ireo efa mahatoky tena taorian'ny fahavitan'ny vaksiny. Je suis touriste. Izaho mpizahatany, tsy fantatro mihitsy hoe tokony hanao arotava ve ary efa mivoaka na tsia. Izaho mieritreritra hoe tokony hanao arotava kanefa tsy azoko antoka. Mieritreritra hoe ilaina ny manao arotava ho fiarovan-tena. 70 no olona efa vita vaksiny ao an-toerana hatramin'izao. Noho io vokatra tsara io, nanala ny fepetra tsy maintsy hanaovan'ny mponina ao Arcachon arovava orona ny ben'ny tanàna ao an-toerana. Kanefa afaka manao izany tokoa ve? Tsy hianaka be ve ao aorian'izay ny ity valana aretina COVID-19 ity? Reprendre une vie à peu près normale. Amezana ny fianaky ny valana aretina, tokony hanao ilay arotava ihany ny olona ary tsy hanala izany raha tsy amin'ny toerana tsy mihidy sy malalaka. Ho an'ny firenena rehetra, mbola ny fitondrana arotava ny fomba azo antoka hanajanonana ny fianaky ity valana aretina ity amin'izao. Ako ny fivoriany ireo solombam-bahoaka any Frantsa ary tsy tafody eto Madagasikara, ny solombam-bahoaka Mohamed Ahmad voafidy tao feno arivo atsinanana tsy afaka ny vory ny vomera misana ny arena kibon'ny tany ka tsy totosa andro any indray noho izany. Ny fandiniana ny tolom-paikevitra narosony sy ny solombam-bahoaka mahakasika ny fitrandrahana antsokosoko ny volamena eto Madagasikara dia ny fananganana avao miera isana ny fanadiadiana. Aimotra noho izany ny fandinihany ity tolom-paikevitra iray ity natao ny tapany hamaraina teo. Ny tapany arivony kosa dia ny ompana tamin'ny fanadiadiana ny tolokevitra mikasika ny fanangana vomera na diady mikasika ireo mpisehatra amin'ny fifandraisan-davitra ny fivoriany ireo solombam-bahoaka nanolotra ny fehikevitra ny solombam-bahoaka voafito amin'ny distrika ny Manjaka indrindra. Lafo ny sandan'ny fifandraisana eto Madagasikara hoy ny solombam-bahoaka ary misy amin'ireo mpandrarano tsy mandohetra, misy amin'izy ireo ihany koa no milaza fa tsy mandohetra satria tsy manana vola amin'ny fanjakana. Any Majanga nanomboka ny 30 tao ny filoham-pirenena nanolotra fitaovana fanamboaran-dalana tao katsepy
lalana ampitohy ny distrika ny Katsepo sy ny distrika ny Soalala. Nitokana ny EPP manara-penitra tao Amborovy ihany koa izy. Androany iraika amin'ny 30 meka anjara fitaovana hoenty mianatra ho an'ireo mpianatra sy fanafody nanangona ny vaovao tany an-toerana Sambatra Erico eo amin'ny famitiana izay nataony Fenoatsa Ariana sy Dolphe Rakotiniana. Ny gadona tao amin'ny seranam-piaramanidina Amborovy ny 30 me ny filo Andry Rajoelina ka niazo an'ny Katsepy avy hatrany. Notolorany fitaovana entina manamboatra lalana ny distrika anatin'ny vinany avitana lalana 15 kilometatra isan-taona ato amin'ny distrika araka ny fanazavany. Ampitony distrika ny Katsepy sy ny distrika Amborovy ny lalana ho atao. Nitokana ny EPP manara-penitra indray ny filoham-pirenena tao Amborovy nomena fanamiana sy kapa mitovy ireo mpianatra. Nahazo tablety, nozarana fanafody fera sy zenka ireo mpianatra ao amin'ny klasy fahadimy, anala fanadinana CEPE. Nambara nandritra ny lahateniny fa hojerena manokana ireo mpampianatra firama non subventionné. Laharam-pamehana ny fanaovana recrutement an'ny mpampianatra. Satria maro be loatra ireo mpampianatra izay mbola tsy recruté ankehitriny. Maro be loatra izay recrutement zarazara mandalo krizy motsika izao, krizy ara-pahasalamana. Betsaka aminareo mpampianatra non subventionné no nitaraina hoe monsieur le président mba sahirana koa izahay. Ahoana ny olo lafa mahazo an'ity tosika famena ity fa ahoana izay no tsy mahazo? Ka androany dia atao eto mahajanga ihany koa ny lancement officiel fa ny mpampianatra firama non subventionné rehetra dia mahazo tosika famena. Nandeha nitsidika ny tranomora ihany koa ny filoham-pirenena tany an-toerana. Ny 50 isanjato ny fakonivon'ny komina Ambohimangakely ihany no voangona isan'andro olana ny fifampiny fotodrafitrasa sy ny fitaovana anangonana fako any an-toerana ho alaina isan-tokantrano. Manomboka izao ny fako amin'ny fokontany roa dia ny ao Tanambao sy ny ao Somananjariny ihany koa. Tsaraina ny fahafahana misitraka ny fidiovana sy ny fahadiovana ao anivon'ny komina fiaramiasa izay niarana tamin'ny mpiaramombonantoka Fenoatsa Ariana Rivonilina Tekaleo. Fako telo taona isan'andro no mitoby eto andrenivohitra araka ny fanazavana avy amin'ny ministeran'ny rano sy ny fidiovana ary ny fahadiovana. Tsy maharaka ireo tompony andraikitra amin'ny fanalana ny fako ka voatery miantso vonjy amin'ireo mpiara-miombonantoka manana fahefana manampy ny ministera. Olana sarotra vahany eo anivon'ny komina Ambohimangakely araka ny ben'ny tanàna ny fanalana ny fako isan'andro. Ny tena hitako olana teto amin'ny komina Ambohimangakely dia hoza hoe angamba ny mpaka ordure ve tsy ampy isany nanala fako amin'ny tsy nisy. Herinandro petrahana teto izay nanala fako 70 camion amin'ny 14 tonna ny fako nalana tao anatin'ny 4 jours nidirana teto. Napetraka anamorana ny fanatobiana ny fako ity dabanjoridira iray ity natao manara-penitra isiaka isan-tokantrano indroa isan-kerinandro ny fakon'ny mponina eny an-toerana. Misy ny fandraisana anjaran'ny isan-tokantrano aloha isam-bolana, misy mandray ary ahodina ho lasa zezika kosa ireo fako azo ampiasaina. Misy tongotra fangalana fako na service marchand zany lay izy ny tena ataonay anaran'ilay izy ho fanalana sahirana ho an'ireo tokantrano anasorana ny fako any anivon'ny tokantrano a zany. Anatsarana ihany koa ny tsy faritahan'ny depôt sauvage zay moa zany lay teny baiko ao anatin'ilay izy dia mba tsisin'izay sy anatsarana ny fidiovany fanadiovan-tanàna zany fahadiovan-tanàna eny anivon'ireny kartier reny zany. Fokontany Tanambao sy Somananjary no nanomboana ny tetikasa fanatsarana ny fahadiovana sy ny fidiovana eo anivon'ny komina Ambohimangakely. Fikambanana tsy miankina amin'ny fanjakana iray no nanao ezaka ka nanolotra fitaovana sy fotodrafitrasa anadiovana ny tanàna. Mitentina 70 tapitrisa ariary ny tetibidin'ny tetikasa ao anatin'ny dinika araka ny ben'ny tanàna Ambohimangakely ny hitondrana vahaolana amin'ny tompom-pako eny Andrialanitra izay ao anatin'ny komina. Nanapa-kevitra ny ampitsahatra ny mampikambana ny mali ao anivon'ny CEDEAO ireo filoham-panjakana mandrafitra ity vondrona ara-toekarenan'ireo firenena ao andrefan'ny Afrika ity. Fanapa-kevitra izay miendrika sazy ho an'ny mali taoriana ireo fanonganam-panjakana ara-miaramila izay nitranga tany an-toerana nanomboka ny volana aogositra 2020 sy ny izay farany izay vao tsy ela akory izay ny herinandro lasa teo.
Ny vory tany ganany faran'erinandro lasa teo ireo filoham-panjakana afrikana mandrafitra ny CDAO manameloka tanteraka ny fomba nakanany fahefana tao Mali ireo firenena ireo ary taoriny adihevitra naharitra ora maromaro dia tapaka fahatsahatra aloha ny mampikambana ny Mali ao anatin'ny vondrona raha ny fampitam-baovao ofisialy nandritra ity fivoriana tao Akra ity. Ankoatra io fampitsarana ny mampikambana amin'ny Mali ao anivon'ny vondrona ara-toekarena io dia angatahan'ny CDAO ny fametrahana praiministra sivily vaovao ao anatin'ny fotoana fohy sy ny fanomezana fahalalana tsy misy atakandro an'ireo filoha teo aloha sy ny praiministra ny tetezamito izay nosamborina herinandro lasa izay. Taoriny ny fanononana ny kolonely Assimi Goïta ho filoana izy mahalasa teo dia fantatra fifanomena alalana amonjy ny toeram-ponena n'ireo tompona andraikitra ambony teo aloha ireo saingy mbola ambenana mpitandro ny filaminana fatratra raha ny vaovao avy amin'ny CDAO ny tranon'izy ireo. Nanantitrantitra ny mahazava-dehibe ny siny tetezamita ny fisokafana taoriny fanonganam-panjakana ny tranga ny volana aogositra 2020 ity rafitra ao andrefan'ny Afrika ity ary nanambara fa tokony nahafahana nametraka sivily eo amin'ny fitondrana izay tranga izay valo volana taorinany. Ny volana febroary 2020 no tokony hatrehana indray ny fividianana any antoerana na izany aza nefa dia tsy mbola nanome ny heviny kasika ny nanendrena ny Goïta ho filoha ny CDAO ary tsy nangataka ihany koa ny amerenana ny filoha teo aloha sy ny praiministra tamin'ny toerana. Alohan'ny anarahanao ny meteo dia andeha aloha jerentsika ity vaovao isany nisongatana tamin'ity androany ity ihany koa. Nampidirina mponja vonjimaika ny alakamisy ariva teo ito vorabe manantsoa tany jeneralin'ny ACM na ny aviation civile de Madagascar. Vororoy tao anatin'ny raharaha volamenina 17 kilao tratra tao Afrika Atsimo ny tenany. Nahazo fahafahana vonjimaika kosa ny tompona andraikitra iray tao amin'ny orinasa STA izay niara-niatrika fampanoavana taminy. Vesatra ny tazomina ho fiampangana ny kolikoly ny firaisana tsikombakomba amina fandikan-dalàna momba ny arena kibon'ny tany ny fanararaotana andraikitra ary fikambanany jiolahy. Tany amin'ny volana janoary 2020 no efa tazana teny amin'ny rafim-pitsarana misanany ady amin'ny kolikolina ny PAC ny talen jeneralin'ny ACM fa ny sekretera jeneralin'ny ACM aloha no voasaringotra tamin'ny fotoana io ka nahiditra mponja vonjimaika niaraka tamina olona fito hafa. Anisan'ireo nalefa tany amin'ny fonjany tsy afa niaraka tamin'ireo lehilahy voroy hafa io sekretera jeneralin'ny ACM io raha toka tany an-tanimora ny vehivavy iray. Rehefa nohain'io ny zandary itovy rahabe manantsoa taorin' io dia izao niakatra fampanoavana izao ary nampidirina mponja vonjimaika saingy teny an-tanimora fa tsy tany tsy afa. Nomena fahafahana vonjimaika mihitsy aza aloha ny tenany hanatanteraka ny fifamindram-pahefana ny izy malasa teo ary naverina tany amin'ny fonja indray. Tamin'ny volana aogositra 2020 no notendreny ity tale jeneralin'ny ACM ity. Maro ireo nametra mpanontaniana tamin'ny fomba nanendrena azy. Misy ireo milaza fa olona ambony no nametraka azy teo amin'io andraikitra io. Nisy iraka manokana nampanaovina azy ve? Efa niatrika ny rafim-pitsarana misahana ny ady amin'ny kolikoly na ny PAC tamin'ny volana novambra 2020 ihany koa itovy rahabe manantsoa niaraka tamina tompona andraikitra tao amin'ny ACM saingy nahazo fahafahana vonjimaika tamin'izany fotoana izany. Tsaroana ihany koa fa efa niparitaka teny amin'ny tambazotra an-tserasera ny sary iray mampiseho ny teny midina nalefa nyity tale jeneraly ity mikasika ny fepetra tokony horaisana manoloana ny orinasa STA saingy toa nahazo fahafahana vonjimaika ny tompona andraikitra io kompany io ny tena indray ity no tazomina vonjimaika any amponja. Ny ACM no rantsana mandrindra ny sidina nabakabaka rehetra eto Madagasikara ratsa mangaika ny ministeran'ny fitaterana eo amin'ny sehatra io. Diso izany ny fiheverana fa baranahiny sisitanin'ny Madagasikara satria ny mpitazona ny fanalahidy mihitsy ity no voaroroy amina raharaha mafana. Vao tamin'n'ity fiandohan'ny ity herinandro ity no raisina ny fanapahan-kevitra mpiditra mpizahatany miisa efatra ny amina hôtely lehibe any amin'ny nosy ankao. Efa misy ny ezaka fangararana saingy mampiseho taratry ny fisiana fepetra mifanipaka amin'ny tokony ho izatra any izany. Mampanontany tena raha voafehy ny departementan'ny fitaterana. Alohan'ny sarana andeha aloha atsidika aminao avy hatrany ny vinavina ny mety ho toetry ny andro an'ny tontolo andro ny rampitso talata voalohan'ny volana jiona.
Votumka nem ni tendu ne varacinu si ini ni faccia di anasi savadia e onela nela ni rai aropul hacam ni rai campepul de crisil suisni marpana vovina vina ifandipu ni rai onasini masuanju rai kista kawanem ni ilan chandefa nakusa injaya takanya ni bueni ni melaki sofia si ibetbuka dia ifandimben kuni rai onasini masuanju sangi utara lu amin'ny kabeny izay andro izay ibaliky ny be masoandro ny tsevatsefa ny eny maripana ambany indrindra dia raika amin'ny roapolo de Christ et Jesus raha ho an'ny tapany atsinanana ahitana ny faritra loatra mangoro analanjoroa sy atsinanana dia ho maloka tanteraka ny andro ary andiandrahoana no makivaky izay tontolo andro izay somary ilatsadatsaka ny maripana 7.5 degré celsius raha toa ka 7.0 degré celsius no ambony indrindra ho an'ny faritra Analamanga Bongolava Analamanga hita sy vakina karatra dia hitovitovy ihany toetry ny andro any rampitso ifandimbin'ny rahona sy ny masoandro na dia ibalika ihany koa aza izay masoandro izay toy ny any Bongolava sy hita sy ny maripana vinavina dia ambany indrindra ny any vakina karatra raha tokany ambony indrindra kosa dia hita ho Bongolava 7.0 degré celsius Ho any amin'ny ilany atsimo atsinanany nosy iny vatova fitovinany atsimo andrefana moromany matsiatra ambony sy iorombe dia omaina aloha ny andro amin'ny ankapobeny ary ifandimbin'ny rahona sy ny masoandro ny maripana ambany indrindra dia ao amoromany raika ambin'ny folo degré celsius raha toy ny ambony indrindra amin'izay dia ao vatovavy fitovinany 7.0 degré celsius ny farany dia any amin'ny tapany atsimo andrefan'ny Madagasikara menabe atsimo andrefana sy androy ary ny faritra anosy ifandimbin'ny rahona sy ny masoandro ibaliky ny masoandro amin'ny ankapobeny ao anatin'izay ny maripana ambany indrindra sy ny ambony dia eo anelanelany 7.5 hatramin'ny 3.0 degré celsius any menabe no ahitana an'izay dia izay ny fotoanako aminao tamin'n'ity androany ity ankasitrahako ianao nahatra nijery hatramin'ny faran'izao fampalalam-baovao izao mitoy ny fandarana eto amin'ny fahitalavitra ny tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafy ho amin'ny rampitso indray veloma tompoko Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul, la carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Mobilier Design vous a présenté le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Plus de force, plus de masse, deux fois moins de cheveux sur la brosse. Faites-le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Bijouterie Santia, Mivit Vulamine, Galerie Arena Antanmin, Box 15, si Box 37. Peur mon fleuri, Manul Chanoni le JT. Oh oh, double action, spray insecticide est là, le plus efficace de tout l'univers. Oh oh, double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Sardine Atlantique. La sardine miaraka tsara misakafotina rehetra. Sardine Atlantique, nanolotra anao teo ny le JT.